thank you, man, for inviting me to be part of this. And Fiara-miarahaba antsika rehetra androany a dia andray olo malaza tsika androany de leo izy asaitsika ilazalaza momba azy de aveo toizantsika ny resaka. fahamaraba antsika rehetra mpanaraka ny page diplomate sy ny mpanaraka ny atao amin'ny Facebook ihany koa ny FTA moa zany no présenteko androany ny fampianarana fampiofanana teny anglisy avolenta. Zay ny anaran'le sekoly de mety misy ny anarako petraka aty Ambohipo aty ihany koa ny siège na ny toerana misy any sekoly de za moa no directeur ny sekoly zany mitantana ny sekoly ny fampianarana teny anglisy de zay angamba. Araka ny teny teo hoe olo malaza no iresantsika androany fa efa niaraka lehibe 7 taona zay de efa niaraka nikrimba teny navadibadika teny ny taona sy ny volana de zao tapahona zao ndray ngambany antanitsika izy hoe ahoana ny fomba nahaizany teny anglisy de nanomboka taiza izy nianatra teny anglisy. Araka le tenenina teo moa hoe efa ely zay no niaraka tamin'ny mbola kely de efa niaraka lehibe teny foana de niaraka nakafy an'le teny anglisy nianatra teny anglisy teny de angamba teo amin'ny sehatry ny mozika ny tena nahaizana an'le teny anglisy tamin'izany nianatra resaka hira, resaka rap, tononkira reny zany no nianarana reny Basta Rhymes betsaka zany le rappeur na tsy voatery rappeur fa hira tsotra, hira punk reny reny koa zany reny zany nianarana hira daholo tamin'izany de faramony tena zany za moa zany nandray anjara tamin'ny copie-collé tamin'ny 2013 ve nanao copie-collé nisy effort be natao namorona inona filazan'izany groupe misy koa tamin'izany hoe Igrim hatramin'izao moa iny mbola hoentina foana iny resaka Igrim io zay ny raha natao daholo zany rehetrarehetra zany de teny nianatra hira nianatra rap de tena niondana tanteraka n'le teny anglisy mihitsy de mazava ho azy moa tao anatin'le compétition ianao tsy afaka hiteniteny foana fa tsy maintsy hoe nianatra n'le tononkira mihitsy de zay zany tena hoe parcours nandehanana tena hoe mafimafy le izy fa zavatra tiana koa tsy maintsy de nanana fahafahana koa rehefa aveo nivoaka kely tany ivelany nanao pratika sy mbola nianatra n'izany teny zany de mbola nianatra ihany koa tetỳ toerana rehefa tonga taty mbola nianatra tamin'ny sekoly manana maha izy azy any resaka teny anglisy de vita ny fianarana atao de aveo nanangana ny sekoly de toy foana ny sekoly nampianatra tamin'ny sehatra maromaro tena ministère sy ny ohatran'izany université de zao zany hatramin'izao mbola tia anglisy de mbola mianatra foana misy zavatra ianarana foana de mbola mihira foana ihany mety be tadidiko tamintsika 20 taona tamin'izay tsika nanomboka nianatra teny anglisy tantarao amin'ny mpanaraka amin'ny pejy hoe ohatrotriny ahoana nanomboantsika teny anglisy zany tamin'izany aloha le fitiavana an'le izy mihitsy zany zay zany no tena base tamin'izany satria zahay na tamin'izany na mbola tsy de tena nahay mbola tsy de sarotsarotra mihaino an'le amerikanina tamin'izany de efa tena tiana le izy de eny manaraka foana manaraka n'le amerikanina eny de mipratika de any am-pianarana zay koa moa niara-mianatra de any am-pianarana mbola mianatra tononkira foana mianatra rap tsarotra amin'ny mpampianatra matsiro miala eo fa mbola eny an-dalana efa lazan'olona fa lasa-dala mihitsy hoe miteny rery zany fa en fait le izy tena tiana base en fait ny zavatra rehetrarehetra mihitsy rehefa tena tianao le izy de miezaka ianao mitady moyen satria tamin'izany tsika manoratra kely vao misy carnet misy cahier fa tsy haiko na mbola le misy cahier zay isaky mimetsika de manoratra foana
nanoratra foana. Dia za tamin'izay mety tsy dia maharaka firy inona asa vocabulaire zao anareo dia mifampizara foana. Mifampizara foana dia mifanohana foana koa, tsy mifanakihana koa tamin'izay fa tena hoe mifanohana zany. Dia mifanoro foana tamin'izany fa mafimafy fa ny hitako hoe nahafinaritra ilay satria ilay fitiavana amin'izy ny tena base zay ngambany. Inona no tena hitanao hoe problème zany na hoe challenge tamin'ny fianarana an'ilay teny anglisy? Ny zavatra hitako aloha zany a tonga dia sady hamaly amin'ny fanontanian'ny olona rehetra satria betsaka ny olona manana ny fanontaniana io na mbola na mitrandro zao io zany mbola mipetraka foana hoe ahoana ny ahafahako hanomboka hianatra amin'ny teny anglisy. Dia za moa mpanaraka amin'ny pejy ihany koa dia mihaino dia mizara ho an'ny hafa ihany koa fa ny tena hitako hoe problème tamin'izany a dia problème ny olona rehetra miaina zay zany dia tena problème. Olona hoe za zany afaka manoratra ihany, za zany mba afaka miteniteny ihany fa eo amin'ilay listening any anany tena tsy azoko mihitsy. Rehefa gasy zany no miteny dia azokazoko fa rehefa américain mety tsy miteo dia tsisy azoko mihitsy. Misy miteny an'ilay hoe za fluent listening rehefa gasy, rehefa américain tena tsy fluent mihitsy. Fa tsotra ilay izy. Ny tena hitako hoe olana ilay listening fa ny zavatra tsara fantatritsika ary zavatra tsy afaka adinoantsika dia ny hoe ny speaking sy ny listening sy ny writing sy ny reading en fait ireo miaraka daholo zany. Tsy possible mihitsy ianao hoe za mahay writing be dia tsy mahay listening, za tsy mahay listening fa mahay speaking. Tsy mahay ianao zany ny dikany. Maro tiako tenenina rehefa sady manome vahaolana zany miresaka an'ilay olana hoe ny tena ahafahana manao mahay an'ilay listening zany na mahay speaking miaraka dia tokony manao exercice miaraka zany ianao amin'ireo efatra ireo. Inona ilay exercice miaraka? Tokony mianatra ianao grammaire satria mahatonga anao tsy afaka mihaino hoe misy grammaire ampiasain'ilay native speaker ao e. Ohatra hoe I have been learning English for 2 months. Raha miteny izy hoe I have been staying here for 5 years dia faniny ianao zany mihaino an'ilay binibinina. Inona moa ilay binibinina? Ka raha tsy ianaranao mihitsy zany ilay grammaire. Exemple iray fotsiny zay fa betsaka ny grammaire tsy ahaizanao an'ilay. Faharoa ny resaka vocabulaire. Tsika tamin'izany, za tamin'izany nanana olana resaka vocabulaire zay moa nahatonga an'ilay carnet teo hoe mandeha ny carnet dia raha hiteny zao ilay olona, raha hiteny zao ilay teratany vahiny ilay native speaker hiteny oh it's amazing eo izy ianao ino marina. Hitanao fa ny défaut an'ilay listening zany resaka vocabulaire. Nefa ilay native speaker raha miteny izy my name is James. Hainao aloha zany zay hoe my name satria efa my name ka tsy possible mihitsy ianao zany hahay listening raha tsy mahay grammaire dia vocabulaire. Dia farany tsy ahaizantsika an'ilay listening koa ary zay hoa ny problème tamin'izany ilay fomba fanonona an'ilay teny. Io koa zany isan'ny problème be anankiray dia iny amin'izay mantsy ilay fahadisoana amin'izay ilay hoe Americain sy ny British sy ny Ghanaian sy ny Nigérian tsy haiko tsony izay prononciation mandeha eo fa ny problème zany ilay fomba fanonona an'ilay mot. Dia ny tsara taditsika tsy ny Amerikanina rery no miteny anglisy fa misy koa ny British, misy koa ny Ghanaian, misy ny Africain, misy ny Indian koa raha mbola horera be mbola enjana be mihaino an'ireny rehefa mihaino anazy. Ka zay no tiako tenena hoe se basé amin'ny resaka fitiavana anazy ilay izy dia amiko manokana en tant que hoe coach efa nanoratra boky mba ahafahana manampy ny olona zany amin'ny fampianarana zany. Dia ireo zavatra anankitelo ireo ny tena hitako hoe zavatra tsy afaka misaraka. Voalohany grammaire, faharoa ilay vocabulaire, dia fahatelo ilay tsindrim-peo. Ilay tsindrim-peo zany ohatra hoe io na problème na tsy haiko na tadidinao nisy fotoana misy resaka an'ilay banane iny I want to eat banana bread. I want to eat banana bread. Dia hoe inona zany?
inona banana bread haika le izy hoe banana any amin'le deuxième zany mitsindry-peo mandeha banana bread zay va hoe okay you like banana bread de le tsindry-peo zany anisany problème manko io de ireo zavatra telo ireo zany a mafy amin'ny resaka mesinina tokony afaka explique zany raha ohatra ka tsy haiko lavalava kely le fanazavana fa maninona tsy maninona fa zavatra tiako fantatra anankiray hoe atsika zao a nanana fahafahana hoe niaraka nikrimba tamin'Amerikanina moa zany indrindrindrindra rehefa vacances ny andro de akoatran'le mianuira io mantsy ny tena olana ny olona zay hoe tsy afaka manana an'izay opportunité zay hoe iresaka amina le tokotena na le native speakers inona ny hitan'la hoe vahaolana ahafahany satria tsika mantsy tsy hoe de hoe niaraka ny Amerikanina foana isanandro fa rehefa vacances ihany vao tena hoe iny eny isanandro manaraka an'zareo eny de raha ohatra zany hoe olona na hoe ankizy tsy manana an'izay opportunité zay te hipratika an'le speaking satria le speaking mila pratikena mba ahafahana hoe ty mafetsatra be am'izay le lela rehefa miteny satria zay mantsy no hitako hoe lesoka ho an'ny mpianatra teny anglisy am'izao any am'le teny tsy tafavoaka zany hoe ao an-tsainy ao zany le vocabulaire zany hoe tafantsofoka ao an-tsainy ao fa le apoka anazy am'izay rehefa iresaka eo no olana inona mety hitan'la hoe vahaolana am'izay tena hitako hoe vahaolana zay nataoko tamiko aloha zany satria naman'le olana zany am'le resaka hoe tsy afaka miaino tsisy anaovana pratika de vahaolana hitako resaka reading famakiana boky ny olona anankiray rehefa mianatra langue ka tia mamaky boky de tena vetivetika izy de mahay ohatrany hoe io zao page zao de misy page zao de raha ohatra hoe tiana ho hitan'ny olona betsaka izy zany na tena tia andeha lavitra de bositena zany le page bositena na hoe rehefa mikotra mila mihinana protéine zany mba ahafahan'le hozatra gonfle rapide zany de ny hitako hoe gonflage na resaka anglais resaka reading famakiana zany de rehefa mamaky an'le izy mila mahay mamaky koa zany satria mila vakiana mafy le izy ny olana mantsy de zao arak'le teninao teo hoe ny tsika tamin'izany nanana fahafahana ny kirimba niaraka tamin'ny Amerikanina nefa tsy foana koa le izy fa mety misy olona tsy manana fahafahana am'izay nefa te hipratika ny teny anglisy izy ianao koa tsy afaka hiandro olona satria ny olona koa mety tsy te hanao pratika na ny olona koa menamenatra na ohatran'izay nefa ianao zany te hipratika foana manao pratika an'le izy foana zany fa ny hitako hoe tena hoe ary vahaolana ho an'ny mpanaraka amin'ny pejy de ny famakiana boky fa io famakiana boky io tsy ny boky rehetra koa no vakiana fa nitanao misy an'le boky tsotsotra reny aloha le boky le tantara tsotsotra reny zany no vakianao de vakiana mafy le izy fa misy karazany ny famakiana boky misy mamaky boky ianao mba hijery hianatra grammaire misy mamaky boky ianao mba hianatra vocabulaire fa le famakiana boky teneniko eto le famakiana voalohany eto zany resaka famakiana mafy fotsiny satria le boky namanao reading out loud zay zany famakiana mafy zany eo le boky de enao feonao enao miresaka zany masinao mivavanao miteny ny sofinao miena de ny combinaison zany hoe ny fitambaran'izay exercice ataonao zay zany de fa karazana ohatrany hoe mahasolo an'le speaking zay betsaka mantsy ny olona miteny hoe tsy manana olona anaovana pratika sarotsarota tsy hoe ahoana ny atao fa zay tena hitako hoe nanampy be anahy moa teneniko amin'ny olona foana fa ahoana ozy ny américain zay hoe believe it or not fa zany izy fotoana zany izy fotoana ny tena ny shape ny lelako na hoe ny tena nafolaka ny lelako eo ihany le fianarana rapitra sy ny fianarana hira fa ny tena nafolaka ny lelako namaky boky teo amin'ny 250 à 300 pages par jour mandritra ny 6 mois zay aloha anao an'izay foana zay tena izy hoe araka ny teniko tamin'ny voalohany tary hoe le fitiavana le teny anglisy fa tellement tena efa tato aminahy loatra de nanao an'izay de hitako hoe nahazo tsirony de hitako hoe lasa fa za tsy mila olona nanaovana pratika zany rehefa misy olona am'izay hitako de you know I just speak to them you know fa hoe la plupart nanaovako pratika de zasy ny tena de zao misy
Izay mitsika mantsy tamin'izany fotoana mieritreritra ny olona tena nahay niresaka tsika fa mbola le hitanao le vocabulaire mbola tsy ao fa kanefa nisy vocabulaire zany fa le miresaka tsika moa zany resaka tamin'ny amerikana foana fa amin'ny olona tsy mahay tsara ny teny anglisy ohatrany hoe tena fa mahay be tsika tamin'izany hoe tamin'izany ary ny voantsika mbola tsy fa hoe nahay niresaka fotsiny ny conjugaison tamin'izany mbola somary ratsiratsy fa rehefa tena le hoe mifantoka amin'izay ndao mamaky boky araka le niteneny laha teo hoe mandritra ny embolana eo hoe la na atao diction la manao amin'izay mifortsy amin'ny saina mihitsy hoe tena emiko amin'ny teny zay ke mety zany tiako anotaniana manaraka hoe marina hoe eo le fitiavana ny teny anglisy fa inona ny tena nandrisika an'la hoe andeha hampianatra teny anglisy ary nga afaka nanao zavatra hafa mantsy amin'ny teny anglisy mantsy afaka manao zavatra hafa betsa be fa inona ny tena nandrisika an'la hoe andeha hampianatra teny anglisy ary ny zay moa zany taranaka mpampianatra ny tena marina taranaka mpampianatra dadanay mpampianatra de efa tao anaty raha mihitsy zany le resaka fampianarana aloha zany de manarak'izay koa za mahita hoe vitako ny mampita an'le izy amin'olona zany vitako ny mampita amin'olona de betsaka koa zany ny olona tena hitako hoe mila an'le izy ary en fait le izy ny tena marina koa talenta zany hoe misy talenta zany atao anaty afaka madika vola zay aloha zany anisany hoe atao vola hoe asa le izy tiako exploitena be le izy de tiako atao antony asa mihitsy zany le izy ho lasa ohatrany hoe asa mihitsy zany le izy fa zay ihany fa hitako hoe za afaka manampy ny malagasy na tsy malagasy ary fa afaka manampy ny malagasy aloha zany satria za eto Madagasikara betsaka zany za zany efa ela ny te hanampy ny malagasy amin'ny resaka teny anglisy amin'ny fampianarana ny teny anglisy satria hitako hoe tena ilaina le izy ary tena betsaka koa nefa ny malagasy tena hoe te ahay an'le izy fa sarotsarotra ho andro zareo ny hianatra an'le izy efa nanao analizy ihany fa mbola betsaka amin'ny malagasy tena hitako hoe sahirana amin'ny resaka teny anglisy na kely izy na lehibe izy na efa antitra izy de mahafinaritra anazy zany mahafinaritra anazy no manao recherche manokana recherche personnelle hoe ahoana ny ahafahana manampy manampy olona zany tena zavatra tena mahafinaritra anazy indrindra mahita olona rehefa après 2-3 mois 4 mois 5 mois izy de miteny anglisy mifanena aminay izy de miteny anglisy sahirana izy tamin'ny voalohany fa miteny anglisy izy rehefa aveo mahafinaritra anahy koa nisy nandrisika anahy koa hampianatra teny anglisy mahita olona tafita izy betsaka ny olona betsaka mpianatra efa nampianarina nandeha nivoaka amin'ny Madagasikara rehefa aveo no izay fampianarana zay zany sy niezaka nataony de zay angambany fa miverina amin'le teny any baziny le fitiavana amin'le izy tena marina de fa hitako hoe misy avenir be koa le izy de fampianarana resaka timing laha teo hoe satria be da be mantsy ny débat mandeha hoe ao anatin'ny telo volana efa bolana de vao maîtrisenao tsara teny anglisy io manahoana ny fomba fijeriny amin'ny lehilahy le manao an'le coaching amin'ny teny anglisy io manahoana ny fomba fijery lahy zay hoe mitombona be zay timing zay hoe tena feanao mihitsy ny teny anglisy io anatin'ny ohatra hoe telo volana na efa bolana resaka hoe telo volana na efa bolana bon arakaraka le io zany arakaraka le cas an'le olona ny anahy zao ny tena marina tsy haiko fa tsy haiko ny hafa fa ho anahy manokana zao mijery le intelligence an'le olona satria io le boky nosoratako io zany efa vitako analyse tsara mihitsy ny raha vita an'le olona mianatra reto plutôt grammaire kokoa le izy grammaire miaraka amin'ny vocabulaire raha ohatra ka hoe voafehan'le olona reto de afaka manana base izy le izy mantsy ny sarotra be le miteniteny foana mantsy de zao ano hoe ao anatin'ny volana na telo volana ianao mahafey jereo tsara le vocabulaire mahafey ny teny anglisy za aloha tsy mahavoafey tsy haiko ianao hoe ahoana fa le hoe mahavoafey zany
le moa zany mila safidiana tsara fa ny mo ampiasaiko dia hoe afaka 2 volana ianao na 3 volana rehefa tena miezaka tsara dia afaka manana an'le base le mo safidiana hoe afaka manana base ianao amin'reto zavatra anankiefatra reto listening, writing, reading na speaking satria en fait ny teny anglais zany tena marina na langue hafa ny fahitako azy culture mantsiny izy io zany kolotsaina dia misy kolotsaina maromaro anatin'izy ao américain araka ny australiana zany mbola miteny anglais daholo dia ianao zany tsy avoafehan'le rehetrarehetra reo fa misy anglais global tsy haiko na mazava zany ka ho ana manokana zao rehefa za moa tsy dia tena hoe ataoko hoe mpampianatra loatra hoe teacher fa ataoko hoe coach satria za micoachean'le olona hoe mba hahafahanao mampianatena rehefa kelikely eo zany dia mampianatena tiako resahana hoe raha mihaino vidéo izy tsotsotra zany dia hainy misy zavatra voaray ianao dia misy zavatra afaka diniana dia misy zavatra afaka raisina zany eo amin'le vidéo dia ny ataoko zany mandritra n'le volana manome an'izay base zay dia rehefa azon'le olona volana dia le suite logique zany rehefa avy eo lasa izy tokony pratiquer an'iny foana amin'izay rehefa avy eo sy mampikely antokely anglisiny zany dia zay moa mahatonga ny atao amin'ny sekoly zany misy hoe le club misy english club zany satria logique hoe raha vao azo le base io afaka manao afaka mampianatena amin'izay zany ianao rehefa avy eo afaka manao an'ilay fampianaratena amin'izay zany ianao rehefa avy eo rehefa vitanao le 2 volana io amina listening, writing, reading, speaking mamaky miteny miaino manoratra dia zay zany le base omeko zany ny analyse en fait nandritra ny fito taona nanao analyse n'izay hoe raha misy olona eo mbola juste fotsiny hoe miteny izy hoe manao présentation zany my name is I live at I am 15 dia vita an'izay dia ozy izy hoe zay ihany ny haiko fa mbola tena tsy hany dia reny olona reny zany raha ohatra ka mahazo an'le base ilay soratra ho any amin'ny sasany sarotra koa le fampiteniteny hoe any fa zavatra tsy logika fotsiny dia hoe mahafeno teny anglisy ao anatin'ny fotoana fohy tsy possible fa base afaka ianganao an'ilay teny anglisy no possible dia avy eo anao afaka mampianatena amin'izay rehefa avy eo mampianatena zany hoe tsy miandry olona ntsony amin'izay anao hampianatra n'inona sina fa ianao zany mahaleo tena afaka miaino afaka mihaino vidéo ianao dia mandray atsoratra ianao dia mianatra dia mampitombo an'isy kelikely ka raha fitinina zany le resaka time in le mahavoafea ozy ato hoe tsy possible fa raha 2 volana sy 3 volana kosa nefa mahita vokatra tsara mihitsy raha 2 volana sy 3 volana mifantoka fa arakarak'le coach koa io sy le fomba fampianarana koa io arakarak'le fomba fampianarana fa tokony misy résultat kely afaka iangana zany base zany le base zany fa tsy hoe américain na british na inona fa anglais base fotsiny zany hoe afaka fa le base efa tena tsara hoe afaka milaza ianao hoe what did I do yesterday inona nataoko omaly inona nataoko androany inona nataoko rapitso raha misy situation an-trano eo afaka maneho hevitra ve za raha misy débat tsotsotra miainga eo afaka maneho hevitra ve za moa zany sady milaza amin'ny programme amin'ny atao amin'ny sekoly ihany dia ohatra ohatran'izay zany ny fomba hitondrana an'ilay izy ato fa rehefa vita le tsy maintsy suggéreko foana zany le olona tonga dia manao an'ilay club amin'izay mba ahafahan'le izy mitohy zany efa miresadresaka momba an'izay ihany tsika fa inona zany satria be da be maniry ohatry ny anana ny fampianarana teny anglisy ao Madagasikara be da be ny mandefa message amiko ao hoe iza marina ny tena azo atokisana ohatran'izany inona ny mampiavaka ny FTA amin'ireo fampianarana teny anglisy rehetrarehetra eraky Madagasikara reo mampiavaka azy aloha zany dia ny fampianarana tao amin'ny FTA zany somary miavaka kely satria ohatran'ny ato zao tsy mizara polycopy
satria ho anahy manokana rehefa nataoko ny fandaniana par expérience zany anahy raha omena polycope le olona na omena boky dia tsy vakina iny sady lasa ohatrany hoe voary be tsy anampitoana makinana iny zany izy ary tsy na nijery an'ilay sony ara-maso dia efa leo be nefa n'ilay anglais zany misy zavatra tsotsotra simple miainga amin'ny zavatra kelikely nefa miakatra tsy kelikely dia zay le miteraka résultat rehefa avy eo ka mampiavaka zany ny fomba fampianarana zao ny anato ny anay zany hoe mitondra cahier stylo mihitsy le olona dia sady manoratra mihitsy izy zany hoe sady manoratra izy mijery araka le teneniko teo mila ampiasaina daholo zany ny zavatra ananan'le olona mba ahafahany accélérena sady mahitana résultat aingana zany ny sofina dia ny maso dia ny vava dia ny tanana ireo zany tsy maintsy miasa foana satria tsy possible zany hoe ny anglais tonga dia 100% speaking ny anay or nefa le olona rehefa avy eo manorana rehetaka tsy tavavoakany akory le fomba fanoratana an'le izy no koa miaccéléré an'le fianarana teny anglisy fa fiarahana zavatra rehetrarehetra zao zay zany tena mampiavaka ny FTA aloha voalohany fa ny faharoa koa dia ny coach aloha zany ny tenako moa zany tena hoe full time maty ny atao amin'ny fianarana dia ny tenako nandinika mihitsy nianatra mihitsy misy mantsiny hoe coach sasany na mpampianatra sasany nianatranatra tamin'ny film izy na hira na amin'ny filifilinina izy dia hoe afaka mampianatra hoe I speak like an American, I'm staying. Par contre raha ny olona rehetrarehetra mpianatra eo nefa tsy voatery ianao I'm staying zany daholo tsy raha misy mampianakaviana zao avy any tonga dia hiteny hoe za tokony mpianatra teny anglais inona ny tokony atao dia tsy liana mihitsy izy amin'le tsy liana izy amin'izay hoe américain zay fa hoe ahoana amin'ny fomba ahafahako mba hay teny anglisy dia eo moa le teneniko amin'ny olona foana hoe anglais izay ianarantsika ato tonga dia le base le hoe universel zany hoe you can understand zany zay mahitsika fa tsy tena hoe mifantoka be loatra amina episany nianatra momba an'izay manokana mihitsy aho zany nianatra sy par expérience zany satria efa folo taona mahery zay no folo tena latsaka zany nampianarany tao anatin'ity teny anglisy ity ka efa betsaka zany ny expérience hitaka anisan'ny FTA koa letanao le méthodologie hoentina ato mihitsy zany no samy hafa kely amin'ny rehetrarehetra satria plutôt fantoka bebe kokoa io moa ny moto anay slogan anay moa hoe we teach people not a lesson zany hoe mampianatra an'le olona fa tsy mampianatra lesson plutôt que hoe izara polycope zany dia ny anay moa enina ihany ny anaty klasy ary ny zavatra tena tiako kokoa dia mampianatra particulier satria ohatrany hoe particulier ihany zay enina ihany ny anaty klasy dia matetika io klasy io zany tsy feno fa ohatrany hoe anankitelo io na roa io na efatra io dia mahafinaritra anahy mampianatra zay satria afaka tena hoe misfocaliser amin'ny resaka hoe I teach the person not a lesson zay zany le izy ina le besoin an'le olona aiza ho aiza ny niveauany dia tokony hiakatra izy zany hoe zay zany tena mampianatra ny FTA namany hoe aleoko mampianatra olona roa sy telo sady vonona toy zay hoe folo izy na roapolo izy ao anaty salina na 10 dia tsisy résultat io mantsy raha le teny anglisy zany dia manataoko ny fandaniana raha tsy tena tomorona akaiky mihitsy le izy le olona zany tena tomorona ao akaiky mihitsy tsy sarotsarotra ao amin'le olona zany miaka an'le base le niresahako teo zay mba ahafahany ho tonga amin'le level hoe he can understand or she can understand, she can listen a bit, she can start now afaka manomboka amin'izay izy zany zao hoe ohatrany vorona ihany io rehefa arelatra izy dia afaka manidina amin'izay fa raha mbola tsy arelatra izy dia tsy maintsy fahanana aloha dia le reniny le vorona koa rehefa amahana tsy tonga dia vato na vary ohatran'izay no entiny hoe tonga dia enga hoe tonga dia zany dia tonga dia geste amin'ilay mpianatra hoe welcome guys, my name is Medis, I'm here to teach you every day and I teach this and I don't English very much gama n'olona eo le ohatrany hoe tonga dia mitondra vary maina be zany fa tsy maintsy miainga amina tsikelikely hoe
iny aloha ranom-bary de iny farilaky de zay vao miakatra tsikelikely mandrapatonga anazy afaka mandray sotro mihinana am'zay le aveo ka za zany plutôt que mifantoka bebe kokoa amin'ny olona aleoko mampianatra zay ny tena mampiavaka ny FTA koa amin'ny sasany hoe aleoko mifantoka amin'ny olona vitsivitsy de misy résultat toy zay hoe atao variboba be zany ianina de aveo samy tonga eo ny olona zato dimapolo de nefa ny sisy mandeha am'izay lolony akoa reo aveo tapitra ihany le volana sy telo-volana le taiminina le niresahana de tsisy résultat le olo farany angamba ny tena mampiavaka nefa ny resahako teo ihany le resaka club misy club ahafahana manao amin'ny pratika misy native speaker ihany koa misy afaka anaovana an'izay pratique zany de io indray mandeha na indroa isan-kerinandro eo no atao zay club zay de io tsisy limite zany le club io fa mitohy foana de misy activité betsaka atao anatin'izy misy indoor activity outdoor activity ivelany asa anatiny misy débat atao ato mbola misy lesona zaraina foana misy expérience zaraina sy notan'izay de zay angamba ny en gros no tena hoe mampiavaka anay. Ok, zay zany ny androany fa angatahantsika hoe resaka teny anglisy ny resakantsika androany de angatahantsika ny directeur ny FTA amin'ny afatra fohifohy amin'ireo mpianatra teny anglisy de ataony amin'ny teny anglisy. Yes, first of all, thank you, man, for inviting me to be part of this, and I was very happy to have the opportunity to talk to you here and to share some experiences about English learning. So I invite you guys to come here at FTA. But if you don't have the time or you are able, I invite you to do what I've just said earlier, like reading, listening. But basically, you need to just love it first. That's the first thing that you have to have in order for you to move forward. Don't give up. Yeah, I understand. Sometimes it's difficult to continue to learn. Sometimes you feel like I'm not good. I don't wanna continue anymore. But we have been there before. And then we are still learning. Yeah, zay angambany de makasitraka na ny invité tato anatin'ny fandaharana de manasa antsika rehetra foana anantona raha aty amin'ny faritra kaikaiky nareo na aty Antananarivo de mbola afaka andehanana foana zany Ambohipo zany. Ny toerana misy anay moa ety Ambohipo akaiky ny BNI tsara ny fampianarana teny anglisy atao ato ary tena hoe le tena mahasoa anareo no mena voafehy fampianarana zay angambany azoko lazaina. We mastered English because it's pretty difficult to say that we mastered English because a lot of things to learn, But for fear if fampianarana ny voafehy zany le fomba hanampianareo amin'ny resaka teny anglisy tena hoe voafehy atsika tsara de afaka apita ao anatin'ny fotoana fohy ny sarany tsy de lafy ihany koa nefa fa azo atao tsara mihitsy amin'ny resaka investissement na resaka éducation. Zay angamba ny afatra fa ny anglais tena ilaina am'izao ary ianao aza mieritreritra mitsoka an'io zany. Aza mieritreritra hoe tiako tenena hoe raha ohatra ianao ka te hanana avenir tsara manaraka amin'ny page ihany koa ianao ny page tokoa manampy amin'ny resaka fampianarana teny anglisy foana de aron page fa mizara zavatra mahafinaritra sy zavatra mahasoa amin'ny resaka teny anglisy foana ka so de soa raha lava miatra vera soa vera lava vera soa. Isaorantsika medisy zay nitavatava tamintsika androany de araky ny afatra teo moa zany manana ny page tokony zareo ny FTA mizara ny hevitra zareo momba ny teny anglisy mizara fampianarana amin'ny resaka teny anglisy de azadino ny misabone amin'ny page zareo amin'ny Facebook de azadino konkoa ny misabone amin'ny page ny The Diplomate zay fizarana ahafahana opportunité zay ahafahany malagasy mivoatra amin'ny fiainana
de zay ny androany fa de mandra-piona velomina.